malala ho amin'ny Tompo ho aminareo mandrakariva ane ny fahasoavan'i Jesosa Kristy tompontsika. Amen. Ny fanahy masina mibaiko amin'ny fitoriana ny filazantsara. Ny fanahy masina mibaiko amin'ny fitoriana ny filazantsara. Hitantsika izany ato amin'ny mofinainantsika anio, asan'ny apôstôly toko fahavalo ny andininy fahadimy amby roapolo hatramin'ny fahadimy amby telopolo. Mibaiko amin'ny fitoriana ny filazantsara ny fanahy masina. Rehefa nanomboka nielipatrana ny fivavahana kristianina, rehefa niely izay tsy izy taorinany fanenjehana, dia hitantaratra teny fa ny fanahy masina hatrany nonomba ny fiangonana sy nomba ny mpitory ny filazantsara. Eto izao dia hitantsika fa indroa miantaona no nibaikon'ny fanahy masina any Filipo. Filipo izay efa fantatsika rahateo fa ny fanahy masina no nanendry azy ho mpitory filazantsara tamin'izay nifidiananareo fito lahy. Dia iny ro tsy nifidy azy fotsiny no asan'ny fanahy masina fa ny mibaiko amin'ny iraka anyrana azy. Hitantsika indroa miantaona ny fanahy masina mibaiko ho an'ny Filipo eto. Ny voalohany eo amin'ny andininy fahaenina amby roapolo, ny rahany fanahy masina ho any amin'ny tany efitra Filipo. Tsy fantany akory ny antony. Efa fantatra fa tany efitra tsy misy olona, manjavozavo ny fanirahana, saingy ny fanahy masina no maniraka, dia nandeha izy. Ary nisy anjelin'ny Tompo nilaza tamin'ny Filipo ka nanao hoe, mitsangana ka mandehana mianatsinona any amin'ny lalana midina avy any Jerosalema mankany Gaza, dia efitra izany. Tamin'ny fanekena tsy ampiambambana no nanekeny Filipo izany anjelin'ny Tompo izany, satria fantany fa ny fanahy masina no nibaiko azy, naniraka azy andeha ka nankatòa mibaiko na dia any amin'ny tany efitra aza no nirahana. Rehefa tonga tany indray Filipo, dia mbola nandre ilay baiko faharoa indray andeha amin'izay iraka tsy fantatra hony voalaza eo amin'ny andiny ny fahasivy amby roapolo, dia ho ny fanahy tamin'ny Filipo andeha manatona ka mankanesa amin'io kalesy io. Andeha manatona ka mankanesa amin'io kalesy io. Tsy fantatry Filipo akory ny ao anaty kalesy na jiosy na jentilisa. Tsy fantany akory na inona na inona fa baiko ny fanahy masina izany. Dia hoy ny filazan'ny boky ny asan'ny apôstôly azy, manao hoe, ary Filipo ny azakazaka nakeo aminy. Maneho fankatoavana lehibe ny fanahy masina ny toe-po amam-panahiny Filipo rehavako malala, toe-po izay mahita taratra ny amin'ny baiko ny filazantsara sahady eo aminy. Raha tsy aivina mantsy ny baiko ny fanahy masina dia miray tendro, mitovy fomba fijery ary mitovy tanjona amin'ny baiko ny filazantsara. Ny hanao izay ahatonga ny olona hitoriana hino fa i Jesosa no Mesia. Rehefa namaky ny teny avy amin'ny bokyny Isaia, lay tandapan'i kandasy, tsy nafantatra akory ny zavatra izay novakiny, dia i Filipo lay nirahan'ny fanahy
no nalazava tamin'ny momba an'i Jesosa Kristy. Zao no voalaza teo manao hoe, de nanomboka teo amin'izany soratra masiny izany nitory an'i Jesosa tamin'ny i Filipo. Rehefako malala ao amin'ny Tompo. Baiko ny fanahy masina ny fitoriana ny filazantsara. Baiko ny fanahy masina ny andehanantsika tsy hanambara afa-tsy ny ampafantatra an'i Jesosa ilay Mesia, ilay Andriamanitra. Rehefa mahita isika atao amin'ny boky ny asan'ny apôstôly dia mahita mandrakariva fa ny fanahy masina mihitsy no mitaridalana ny apôstôly, ny fiangonana amin'izay lalana izorany, mandrara tsy ho any amin'ny tany hafa fa maniraka ho any amin'ny tany hafa kosa, hahatonga ireny handray ny filazantsara marina. Isika fiangonana rehefako malala dia fiangonana tarihan'ny fanahy masina, ka tsy manao afa-tsy izay tarihan'ny fanahy masina antsika. Tsy mandray baiko hafa avy any ivelan'ny fiangonana isika afa-tsy izay ibaikon'ny fanahy masina ihany. Mazava mantsy fa ny baikon'ny fanahy masina dia tsy maintsy mikendry mandrakariva ny ampahafantarana ny olona fa i Jesosa no Andriamanitra. Ny iraka rehetra izay tsy manana tanjona amin'ny fampahafantarana an'i Jesosa arak'izany dia tsy ataon'ny fiangonana. Izany no ataon'ny fiangonana satria izany no baikon'ny fanahy masina. Dao ary avako azoto amin'ny fitorianan'ny filazantsara tsy amin'ny hafanampo fotsiny fa amin'ny fanekena, fa ny fanahy masina no mitariky, ny fanahy masina no mibaiko, ary ny hitory sy anambaran'i Jesosa no tanjona amin'izany. Dia an'Andriamanitra irery any ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Indre Jesosy Tompo, mahagaga loatra ny fitondranao fa na dia maniraka any amin'izay tsy takatry ny sainay sy any amin'izay tsy noeritreretinay ary ianao dia manokatra lalana vaovao hatrany ho an'izay mangetaheta anao. Misaotra anao manitsy ny fomba fitorinay ny filazantsara izay mandrakariva mitady tany malemy anorena mpangady, fa teto dia nasehonao fa ianao no mitarika, fa tsy izahay no mitady ny toerana hitorianay. Ianao no mibaiko fa tsy izahay no mibaiko anao, ary ny ampahafantatra an'i Jesosa ny tanjona fa tsy ny anatratra ny tanjonay manokana. Ankehitriny ary Tompo, dia manaiky izahay ny hotarihinao amin'ny lalana rehetra izay izoran'ny fiangonana, izay hitondranao hahasoa sy hahatsara ny vahoakanao Andriamanitra. Dia ataonay sy angatahnay amin'ny anaran'i Jesosa ny vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen.